Manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy mpanaraka tsy tapaka ny météo eto amin'ity tranonkala ity. Asainay ianao hanaraka izany hatramin'ny farany. Ny sary azo avy amin'ny zanabolana avy hatrany no indro hoentina aminao. Raha hitantsika amin'ny sary izao dia efa tsy hitantsika intsony ilay rivodoza Bransby fa nizotra aty atsimon'i Madagasikara aty izy noho ny diany. Izany hoe nanalavitra tanteraka an'ilay Gasikara mihitsy izy izany. Raha hitantsika amin'ny sary ihany koa dia misy an'ity rindrin-drahona ity aty amin'ny ilany atsinanan'ny Nosy izay ho vinavinaina hanome orana ho antsika any amin'ny faritra Analanjirofo sy Atsinanana iny. Alizay malefaka dia malefaka kosa no mandrafitra ny toetry ny andro saiky manerana an'i Madagasikara ka noho izany dia mihafantsika amin'ity faran'ny herinandro ity. Raha ohatra ary ianao ka hivoaka hitsangantsangana dia aza adino ny satroka na ny elo. Ho an'ny toetry ny andro voavinavina ho amin'ny rahampitso maraina ary dia hanorana malefaka ny aty amin'ny faritr'i Analanjirofo sy aty Atsinanana ity. Aorian'ny fisavan'ny andian-javona vao maraina kosa aty amin'ny atitany dia saiky hibaliaka ny masoandro. Ho any amin'ny faritra sisa rehetra koa dia ho vinavinaina ho maina tanteraka ny andro. Ho an'ny tapak'andro hariva kosa indray dia hanorana malefaka hatrany ho antsika aty atsinanan'ny Nosy aty. Ho amin'ny faritra sisa kosa rehetra indray dia ho vinavinaina ho maina tanteraka izany. Raha ny maripana voavinavina aloha ho amin'ny rahampitso maraina dia hita fa any Vakinankaratra any no misy enina degre celsius, 11 degre celsius kosa ho antsika eto afovoan-tany ary 13 degre celsius ho antsika any Bongolava any. Manodidina ny 25 ka hatramin'ny 15 ka hatramin'ny 22 degre celsius kosa ho antsika eto any amin'ny morontsirak'i Gasikara any. Ho an'ny tapak'andro hariva kosa indray dia manodidina ny 32 degre celsius ho antsika any Boeny sy Maevatanàna any, 22 ka hatramin'ny 28 degre celsius kosa ho antsika eto afovoan-tany. Raha toa ary ianao ka hikasa hivoaka ivelan'i Madagasikara toa an'ireo firenen-dehibe dia tsarovy fa ho maina tanteraka ny andro any Paris sy Milan ary Nairobi. Raha somary hanorana tandrifin-drahona kosa izany ho antsika any Johannesburg Ary raha toa ianao ka andeha ho any Bangkok dia aza adino ny elo fa dia hanorana malefaka ary mety ho arakotroka mihitsy aza ny andro any Bangkok any. Ho an'ireo nosy ivelan'i Madagasikara kosa indray ary ho antsika any Maurice any no hanorana malefaka na tandrifin-drahona izany. Ho maina be kosa ny andro raha toa ianao ka andeha ho any Seychelles na Comores na La Réunion. Izay indray ara no azonay avy aty amin'ny sampana fampahalalana ny toetron'andro natolotra tamin'ity anio ity ry tompokolahy sy tompokovavy. Misaotra anao aho nanaraka anay hatramin'ny farany. Asaina ianao aho hanaraka anay ho amin'ny manaraka indray. Dia mirary faran'ny herinandro sambatra ho anao izahay. Veloma tompoko.